Fa maninona no ataonao an'izany e? Eh, ka tsy maintsy atao an'izany e, satria izao an, ndroko no handimby ahy atsy ho atsy. Eh, tsy azo ariana ireo hery ato amiko ireo fa tsy maintsy afindra anaka, misy mpandova e. Andray nenibe, tsia. Eh, eh. Tsia. Eh, ka za retsy ny renim-balam-panandro sady mpisikidy no mpilalao ody mahery a. Mahavita mandatsa-baratra sy manohana ny orana ary ny havandra. Dia mampifono maty koa raha ilaina izany e! E zany! Lozako! Lozako e! Aa dia miomàna fa afaka enin'andro tsy namboran'ny ala saty andro nody mahery amin'ny 12 alina no ho eny Ambarambato tsika hanamboatra an-dry. Azon-dry izany? Tsy maintsy tetehany-dry. Tsia! Ary tsy afaka hamaly na hanohatra akory raha vao ampisotroiko an'ity rà mifangaro ity ndroky e! Eh, ndroky indray aza no handodona hitari-dalana. Izany retsy ny pouvoir-ko a! Tsia! Tsia! Ndao, ndao amin'izay izato izy e! Tonga ny fotoana. Za tsy handeha e! Ohatray. Tsy handeha any aho e! Tsy maintsy mandeha fa tsy misy azo amaliana ry kala kely ty a! Ao, sotroy aloha ty, ao. Za tsy hisotro. Eh, eh, manontany ny herin-drenim-bala zany? Avia aty haingana e! Kay! Haingana, eh! Fenjaiko ohatran'izao fotsiny dia vita e! Zay! Eh, dia kakako ny vavany, kakako, zay! Ary sotroy amin'izay e! Zay! Tapitra e! Eh, vita e! Eh, ka aona? Ao tsara ve ndriko e? Eh, ao tsara angamba ko! Eh, ary andao amin'izay! Eh, sa tsy handeha? Andeha ka! Eny hoa! Andeha! Eh, manaiky mora foana e! Renim-bala ange ty e! Izy indray aza no mipitipitika mialoha lalana, jereo zato izy! Any Ambarambato ny tanjona ry kalakely a! Jereo zato izy fa mbola lavitra ny lalana e! He, tongotsika a! Dia eto akia no Ambarambato aminy a! Zao, mandolia eto amin'ny vatomasina eto ndriko. Zay, azao a! Andraso aho aloha hiantso ny masina. Miantso anareo e rehetra e! Avy any avaratra, avy any atsimo, avy any atsinanana sy andrefana. Mihainoa e! Mandrenesa, indrindra fa ianao re maizina tsy refesi-mandidy, mahavory tafika, mahavaky tany, mampiteny ny moana, mamerina ny aina. Mijoro eto aho renimbala mpanomponareo amin'izao ora izao, dia mitondra an'i Dalila zafikeliko tokana e! Ho afindrako aminy ny fahefako sy ny heriko, noho izaho efa mihalehibe. Misy sampona kely anefa ny vitan'izy io ka tsy maintsy amboarina. Tsy vita mora izany fa mila sorona hoatry ny fanao, ka ianareo no mahalala mpihaona aminy amin'ireo izay voatendry, mba ho tanteraka izany rehetra izany. Izao dia hotetehako izy. Halatsako eto ny ràn'akoholahy mena sy tantely, ny vola tsy vaky ho fangatahan-tsodrano, dia afangaroko ny rànay mianaka mba hikoriana ao aminy izay rehetra ato amiko. Masina nareo, masina nareo re maizina. Zay! Ee, vita ny fangatahan-tsodrano. Ee, avy eo kialakely ny tetehana. Manomboka any amin'ny tampon-doha aloha. Dia miafara any amin'ny faladia. Ee, aza matahotra ry kala Dalila fa tsy heno akory io fa tata-kareza kely fotsiny a! Ao, ao, zay, zay. Ee, dia tatahako kely koa ny ato-tanako sy ny ndry a! Dia afangaro ny ràntsika mianaka, ka ny ràko mikoriana ao aminao. Ary nenao amiko ry nato amiko. Zay eh, tsy azo fafana tsony ka. Eh eh, hosorana tantely sy ty fanafody ty de ao. Eh eh eh, vita e, zay. Eh, ô ry Dalila a, Dalila a, eh Dalila a, mba mamalia moa e. Dalila a, inona ny zavatra tsapan-driko e? Ah, inona hoa ny tsapan-driko? Ohatry ny misy hery hafahafa. Eh, dia ahoana? Misy afo midina any anatiko any. Ah, ohatry ny hoe tsy za. Fa maninona ary nenibe a? Eh, eh, aza taitaitra e! He, milamina fotsiny. Misinda ho azy io rehefa avy eo fa makà toerana. Ee, zay. He, dia arahabaina fa zao ndriko sady fady trano mpandova ranona. Antsika amin'izay ny tanàna e! Hamaly faty ny mponina ao Maharevo aho tamin'ny nanaovan-dry zareo sesitany ahy aty Andozoka aty. E! Rehefa tsy nety ny nandatsahana ny aiko ireo mopera sy pasitera tonga tao an-tanàna fa nailiny tety aho. Natokany monina e! Eish! Anenenan-dry zareo izany e! E! Hipoaka toy ny varadatsaka ny valifatiko! Fa manino dadabe? Hum, ka izao anaka, naheno kotro-baratra roa nefa tsy avy akory anie ny orana e! Izany ve? Hum. Dia inona no tazaninao eo am-baravarankely eo? Ka misy hazavana menamena hafahafa iry andrefana lavitra iry e! Aiza izany? Io! Eny tokoa! Fa inona iny ry dadabe? Asa re anaka, eny Ambalambato iny ko! Sao dia afo? Sao sanatria nisy nandoro ny ala? Ka tsy hazavana avy amin'ny afo akory anie izao e! Fa inona fotsiny izany iny? Ohatra e! Zay fa maty. Hum, mandehana ianao miverina matory ry Zoly a! Vao amin'ny 2 maraina ange izao e! Ko dadabe tsinona no nanaitra anah teo ko! Ka tena nidoboka mafy be ilay izy ko! Matoria amin'izay e! Dia ahoana Kaleba? Manahoana Dadaomba? Avy, avy aiza izy izany? Avy niasa tany teny Manelatra aho. Hum. Angaha tsy loza e? Loza? Fa, fa misy inona leroa? Ka tototry ny fasika daholo anie ny tany ketsanay anankitelo e! Dia ny tanin'ovin'i Soamavo ihany koa, ilay eo ambony atsimo. Hum, fa, fa naninona? Asa fa dia nikorisa nihotsaka daholo anie ilay fasika teo Andosika e! Hum. Ilay avy ety an-tanety avaratra. Aty! Fa ahoana raha ny naha-mpihotsaka azy nefa tsy rori-tany tsinontsinona eo? Hampihentany mafy be ange iny tanety iny ry se e! Koa za ary mba gaga hoa. Hum. Mitsifaka mihitsy le tany ao. Hum. Ohatran'ireny napaoko ireny mihitsy rangahy ty ko. Tena hafahafa izany an. Tena mahazendana e. Hum. Misy azy Soamavo any. Ovy nefa nitsiry teo iny. Aa. Andeha hilaza any aminy mihitsy aho io mantsy. Hum. Tena henjana izany ko. Dadabe a! Ritra ange ny rano ao an-doharano e! Maninona tsara hoe ry kalakely ity e? Izany hoa! Mitsitaitaika sisa midina ao anaty lavaka. Fasika mando sisa ny kaon'ny zinga ao. Fa dia efa lasa loza anie izany e! 60 taona mahery no nipetrahako teto Maharivo an! Mbola tsy nisy loharano ritra izany raha tsy vao izao. Ka gaga daholo koa ary ny olona ko! Dia inona ny rano hosotroina anaka? Dia ho any Vohidrozy ary andeha hatsaka? Vohidrozy? Lalana efa ho tapak'andro mahery anie iny e! Ka inona ary ny azo atao e? Sa tsifina ny rano eny an-tanimbary? Ny dobo miloa-potaka? Hum hum ka! Andraso mihitsy aloha voriko ry zalahy eto an-tanàna e! Dia hanao lavadrano vetivety fa tsy misy hevitra mihitsy izany ko! Raha mitohy izao an, mosarena ny vahoaka. Aa nahoana kosa ny anaiko mosarena raha mbola manana ny tanako roa e? Dry! Ko ze volenao sy karakarainy ny tanana ripaka daholo ko! Tsy henonao nga zany hoe andiam-balala nidina tany Antsahatsiroa zany? Hum! Potika daholo tsy nisy noraisina hono ny voly rehetra. Zany an? Tsika tsy manana tany ihany fa ry Zafy ary Soa sy ry Rambelo no mampalahelo. Ka rehefa sendra ny tsy mety aloha dia zaiko. Aa! Hatramin'izay nampitsira ny voamasoko aho mbola tsy nahita fisehoan-javatra ohatran'izao teto amintsika e! Hum! Ny loharano ritra, ny fasika mihotsaka, ny andiam-balala manafika. Ka rehefa ho avy koa nge hoa ny loza dia zay e! Za aloha zao anio an, hanangona an'ireo vokatritsika ireo dia ho entinay sy Mija vao maraina amin'ny sarety hamidy any Antanisaka. Fa andeha ihany ve ianao e? Ehe, andeha izay sy Mijako, efa niresahako izy. Dia amidiko daholo ireo vatotr'akoho anankitelo ireo. Tandremo tsara ny lalana fa lavitra sady ratsy anie e! Hay, ohatry ny hoe vao androany koa ny handeha amin'iny lalana iny amin'i Neny. Aa, ka mitandrina ihany ka! Eny e! Saretin'i Kaleba izany no entinareo roalahy? Eeh, ka angaha misy afa-tsy iny moa eto an-tanàna e? Ny an-dRambelo simba dia mbola vao amboarina. Tsara izany. Misaotra an'i Kaleba. Fa za hoa nieritreritra e! Hoe ahoana izay? Tokony hivavaka hoa tsika eto Maharevo eto fa hatramin'izay tsy niakarana am-piangonana izay no nahatsapako ny nisian'ny loza misesisesy teto e! Ka any Ambohitsarasoa anie vao misy fiangonana e! 30 kilometatra miala eto Maharevo, ka ho tonga any ve ny olona? Rehefa tsy tonga any dia asiana fivoriam-bavaka ohatry ny tamin'ny mopera sy ry pasitera nandalo teto ireny ko! Tamin'ireny izao naninona? Tsy nahafinaritra ery! Nahafinaritra aloha e! Voalaza izy roalahy humm tsy nisy nieritreritra ze nitodika tamin'ze Andriamanitra tsony. Aa aza manao an'izany neny fa mivavaka any an-trano nge ny olona sasany eto e! Tahaka antsika izao dia ry dada omba. Eny e! Fa le firaisankina anie no tena ilaina e! Humm zany dia tsy ho tanteraka raha tsy misy fiangonana e! Raha ze samy amin'izao fotsiny asa humm. Andeha tsongoanana aloha ilaofana rahariva fa eo ianao ka. Gosy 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 gosy. Gosy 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 gosy. Zay. Soa fa efa voky tsara koa ny omby a! Tonga eny tsika sy elah am 11 atoandro ry Mija. Eh, tena tonga any tsara kosa ko efa amin'ny 4 ora maraina kosa ve lesy niala tany tanàna? Hum. Oay, ary ity lalana ity izany anie ohatran'ny hoe efa mba mihatsara ry ity e! Eny hoa lesy ry Lefano. Fa iza lesy nanoditra an'ity? Eh, dia asa lesy ka. Za aza mba gagako. Ah, tena ohatran'ny tsy misy lavadavaka intsony anie e! Ka mety ny fokonolona ao Vohidraozy angamba no nanao an'ity ko. Ah, sady jeren'lah ange ny fambolena ety maitso mavana ery e! Eny hoa, he! Sambatra lesy ze tompony. Ny antsika anefa tapitra potika doly. Oay le ty e! Hitan'lah ve ny zavatra hitako? Ah, fa inona lty zany ry Lefano a? Ry afovoan'ny sary e! Io, io mitodika aty io, io. Ka, ka tsy, tsy Dalila ve lty io? Hita fa izy mihitsy io e! Oadray le ty e, fa maninona aty lesy io? Asa! Mety manana tanimboly aty ngamba ry zareo ko! Fa tena lasa nirongatra be sy tsara tarehy be nge lty izy izany e! Jereo le volo misahondrahondra, oay! Tena niova be tokoa le ty e! Tsy le sipa kely menamenatra taloha tsony. Hum. Izy koa moa ela ela tsy hitako. Hum. Tsy navela ny renimbala hivoaka ny trano mihitsy. Oay! Ary mitsiky be amintsika ry lahy nge izy izany e! Jereo! Hoy! Sady miantso manofahofa tanana ny kiala. Tena liako any lty io a! Okokoko dray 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 droite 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 si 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 aza dia miadaladala fa sao dia ataon'ny renimbala ray ao ny lohan'lah a! Aiza lty nahitan-drenimbala nandozoka anay aty Ampelamanga lavitra aty a! Eny ara ko! Elah ihany io fa za aloha dia efa nampitandrina ihany. Sady ilaozan'lah andeha any indray ve lesika? Rahoviana vao tonga eny an-tany isaka raha izao? Tonga dia mandehana miadana fa enjehiko elah e! Eny ara! Manao ahoana Dalila? Manao ahoana Fano? Ary angaha fantatr'i ny anarako? Nahoana no tsy ho fantatro? Fantatro daholo ary nareo ko. Ka ndry le mbola zazavavy kely mpaka lelo kely iny nge no hitako farany ko. Zao lasa tovovavy tsara tarehy be fanaperana. Aiza koa e? Tena marina nge zany e. Dia, dia tian'i Fano ve? Oadray, zany indray ve no anontaniana e? Ohatry ny tena babo-ndry izany ny tenanay a! Zany ve? Ie, fa ndry ve aloha mba tia ahy? Hum? Raha tsy tiako ve ho nantsoiko e? Ka ataoko fa hoe Mija ko! Izay ry lahy nge no teny ambony sarety e! Mija ve tsy efa miaraka amin'i Zoly? Ie, ary fantatry ndry daholo a! Tsy misy zavatra miafina amiko ny fiainan'i Maharefo e! Mbola ianao aloha izao, ianao no santatra voatendry. Mbola ho avy ihany i Mija sy ny namany. Mila sorona enina izay. Dalila, toa lasa vinany be aloha ndry izany. Tiako ianao ry Fano a! Dalila, dray, eo aloha fihiniko eto an-tratrako ndry e! Andray a! Tô tsara tseda be nareo roalahy. Tahaka ny inona? Tonga dia nitondra kafe sy siramamy ary savony a! Misaotra anaka, tena ilaina. Aa, misy akanjo ba koa vidiako any eny, dia mba nividy pataloha aho koa. Andray! Hay ve! Misaotra ariko. Efa naterina ny saretin'olona? Ny tsy isaorana aloha e, efa naterin'i Mija any. Tokony mba omenareo zavatra kely anie Kaleb e! Raha tsy ny saretiny ange tsy nisy azo atao e, tsy afaka nankaiza. Efa nomenay mihitsy izy ka. Nitondranay zavatra dia nomenay vola. Hay kosa! Tsara izany. Izay ange zavatra hetsany e. Fa andeha hametraka vovo any an-tsaha aloha ry Neny a. Izao ve? Tsy reraka? Aa, aza manahy ianao fa tsy reraka izany aka. Mandehana ary e. Toa mba lasa miramirana sy mazoto indray izato zanako ko. Ie. Raha mba fantatrao mantsy ry Neny. Mifankatia izay sy Dalila. Rahampitso hariva ny fotoananay any an-dobo. Tsy miraharaha izay renibe mpamosavy any aho. Tiako izy. Fa inona izany mikitapa-maraina any an-tokotany izany e? Dadabe! Fa misy inona? Ka nisy namoaka tao ny ombin-dRambelo ako, le sadamena re anako. Izany ve? Ie. Fa hatramin'ny oviana koa no nisy dahalo tety? Raha dahalo ve dia tsy ho an'ny rehetra no nentiny e! Fa ahoana fotsiny? Hum, dia tsy hay re anako. Nisy namono ny fadra dia izay no fantatra. Izany ve? Ie. Aa, eo aloha anao fa hamory ny vatan-dehilahy haingana hanaraka ny dian'ombiko. Mampalahelo mihitsy Rambeloko. Efa antitra iny ve izy afaka handeha hanaraka inona akory? Mba mivoha daholo ny vatan-dehilahy hanaraka ny dian'omby e! Mivoha daholo ry zalahy! Fa misy inona ry Dadaomba a? Manao ahoana Dadaomba? Salama e! Salama ry Kaleba! Ah, aiza nalehany e? Ka tsy fantatra fa ohatry ny mianatsimo andrefana iny ange ny diany e! Ay! Ah, ndao ry zalahy! Ndao daholo e! Ndao e! Ah, ohatran'ny mankaty Ambarambato ange izany lalana izany e! Eny hoa! Tsy maintsy hiditra an'ity ala ity izany tsika ko! Ô ry zalahy! Andao! Andao e! Ka aiza no ahitana azy ao anatin'izao kirihatra izao? Ah, tsy fantatra intsony fa izay alehan'i Dada Omba ihany izao no izorana izao. Oay! Misy lala-masaka mitsofoka iny. Izany hoe efa misy olona mpandeha aty izany an! Ary mankaiza anefa iny e? Asa! Iza moa lesy no efa nandeha taty? Toerana malaza be vazimba sy be fadifady tiako. Ah! Tsy nisy nihinako-kisoa lisany an! Tsy misy miraharaha an'izany fa ny ombin-dRambelo aloha izao no tadiavina e! Andao ry zalahy! Oay! Io mivalapatra eo ambonin'ilay vato fisaka be io ilay omby. Tena io marina! Maty ve izy izany e? Oay! Tena maty! Ary mivoaka rà anie ny vavany e! Ah, fa ahoana? Ahoana no nahafaty azy? Toa tsy misy dian'antsy nefany ko. Tena le kotro-baratra be ihany koa io. Nilatsaham-potaka io e! Maninona? Nilatsaham-baratra ve? Fotaka leroa ny fiteny ah! Dia eto ambony vato be eto mihitsy ve? Vato fisaka fanaovana sorona anie io e! Maninona tsara ah! Jereo! Jereo fa misy tantely io. Dia raha efa maina. Dia iza no. Aa! Asa! Hafahafa izany. Misy ohatry ny manaloka. Aa! Andao tsika andeha retsy a! Andao e! Ary le omby izany atao ahoana? Aa! Ary inona iny? Nisy aloka nitsoriaka teo a! Tazako tsara. Toa mitovy amin'ny. Ee, omby tsy azo atao n'inon'inona intsony io e! Na ny henan'io aza angaha moa azo hanina intsony raha izao ka! Zavatra efa aty amin'ny toerana tsy mazava aty. Ndry misy azy Rambelo. Omby no tena tsara tarehy sady ngôza be io. Tena mahagaga kosa izao. Aa, andao andeha ry Fano fa inona ary mbola hijaridinanareo eo ah! Andao lesy ah! Andeha hametraka vovy eny ambany atsinanana aloha ry Neny a! Amin'ity andro efa hariva be ity? Ie, tsy maninona fa vetivety ihany nge dia vitako e! Za tsy maintsy mandeha fa miandry any amin'ny dobo Dalilako. Ndana ary dia aza ela any ianao fa mampieritreritra e! Eny re ry Neny a! Ah! Iza koa izany mandondona izany? Taitra tampoka efa natory lalina iny aho lah. Ary tsy henon'i Dadabe mihitsy ve izany e? Ô ry Dadabe a! Misy mandondona ange ao am-baravarana e! Ah, ahoana? Misy mandondona hoa! Iza e? Dadaomba a! Voay a Dadaomba a! Somavo renin'i Fano izany! Ohatray, fa misy inona ary? Ah, fa misy inona e? Ohatray, Somavo, fa misy inona ry Somavo a? Ny zanako e! An? I Fano ve? Fa maninona ny Fano ry Somavo a? Ka tsy mbola nody izy. Ohatray! Tamin'ny 6:30 izy no niala tao hoe hametraka vovo any ambany atsinanana. Izao anefa efa amin'ny 9:30 alina tsy miverina ihany. Ohatray! Izaho io izao efa natory no ohatry ny tairin-javatra izany fotsiny. Hay ny trano tsy nihidy. Noheveriko fa efa nody natory ao izy kanjo tsy ao. Izany ve? Eny ho'a e! Dia nankaiza fotsiny izany? Asa, tsy fanaony izao e! Za nieritreritra hoe zao sanatria latsaka any anaty dobo any re ny zanako e! Ee, ianao aloha aza malaky kivy fa andraso fa hojerenay e! Tsy hay manko na nanita dalana hafa izy ko! Aa, aleo aloha hiantso an'i Kaleba dia izay no hitady azy ka! Aa, hanaraka anareo any aho! Aa, ho'a, ny mety aloha dia modia ianao. Sao ho tonga ao an-trano tampoka izy fa aleo re zay no handeha ho any e. Eny ary. Izay fa hidio io trano io ry Zoly a. Lasa aloha. Tsy azoko hoe andro efa maizina be iny ve i Fano no andeha hametraka vovo e? Ka za koa aza mba gagako. Dia dobo aiza fa be dia be dobo ange ao ambany atsinanana ao e! Hum andao fa rehefa tonga any ve tsy ho hita eo e! Tetezina daholo ko! Ary tsilovy tsara fa malama koa anie izany lalana izany e! Ingao ambony fanala ry Mija a! Zay, zay fa tafidina aloha tsika iny a! Ka misy dobo telo ireo dia aiza? Ry Ambodivomanga sa ry Anatierana sa ry atsy Tambary ry? Eto Ambodivomanga aloha izao tsy misy nenenina a! Ka ato Anatierana koa raha toraka izany ko! Oay! Fa ahoana? Ô ry reto a! Ry amin'ny dobo atsimo indrindra ry misy zavatra io amorony io ko! Ah! Inona tokoa io? Akanjo ve? Andraso e! Ah! Ah! Andriamanitra ô! Ô ry Kaleba, fa misy inona e? Ah, misy inona hoa? Olona io! Tena olona! Ah, dia olona iza e? I Fano! Ah! Ah! Tena i Fano ity dadaomba! Ah, i Fano? Fa maninona izy e? Oay, toa tsy mihetsika intsony izy izany a! Tsy mihetsika? Eh, indrisy! Tena tsy izy intsony ity e! Tsy izy intsony! Ahoana tsara hoe ry dadaomba? Maty ve Fano? Ka ny vatany aza efa manomboka mangatsiaka leroa a! Ah, tsia kosa e! Fano a! Fa maninona elah? Fa maninona lesy elah ry Fano a? Hum, efa maty izy e! Efa maty tsy namantsika intsony izy ry Mija. Fa ny mahagaga ahy dia ny fomba nahafatesany. Tsy nisy ratra hita na dia kely aza. Eny hoa! Dia maninona koa no nalana ny akanjony ambony? Andraso e! Ah! Inona io zavatra eo amin'ny tratrany io? Hum? Aiza izany ry Kaleba? Eo amin'ny tratrany havia io e! Misy marika boribory menamena, dia misy maintimainty eo afovoany. Oadray! Eny marina! Ary maintimainty ohatran'ny maso. Fa, fa inona ny dikan'io ry Dadaomba? Tena tsy fantatro mihitsy ka. Aa, andao izy hobataina hiakatra any an-tanàna e. Misy azy izao Soamavo reniny ko. Ny zanako e! Ny zanako re olona a! Maty ny zanako e! Ee, ok izay ramatoa Soamavo a! Ok izay e! Mahaiza mionona e! Atao ahoana e? Mahereza fa izay re no lahatra e! Fa inona anefa no nahafaty azy e a? Ny momba an'izay indray aloha dia tena tsy fantatray ary mystère aminay Rasoamavo a! Satria tsy nisy naratra mihitsy ny tenany ary tsy nisy mangana fa dia izy nivandravandra be iny fotsiny. Ohatran'ny hoe nisy natahorany tampoka izany dia taitra izy. Izany ve? Ary sao dia misy lolo kosa ary e? Ka hatramin'izay anefa tsy nisy lolo izany tao ambany atsinanana ataoko izao vao hoe hisy an'izany. Ka asa! Ety amintsika be toerana fadifady ihany ko iza mahita? Ee, tsy fantatra intsony re rankizy fa dia samia mahereza. Tena mafy izao ka! Onjohonjoko za samirery izany sisa. Sady efa mananotena mbola maty indray le lahy matoako. Eny e, mafy tokoa aloha e. Efa mby mihatra makototra ka tsy hita intsony izay azo ataoko. Raha no hoe ianao irery indray Ramatoa Soamavo, aza matahotra ianao fa zay anie dolo e. Mija tsoa raha misy ilanao azy. Za koa eto. Aza misorona mihitsy fa zanakao daholo izay. Misaotra anareo e. Misaotra amin'izany fitiavanareo izany. Andriamanitra anie hamaly soa anareo. Vita izay ny sorona voalohany hehehehehe misaotra an'le maizina aloha e, mitombo hery ndriko zao ee, de hiova tsikelikely ny fihodin'ny vintana, sorona dimy sisa zany no andrasana retsy a hehehehehe, iza ndray zany no manaraka ee, tsy lany tovolahy koa ao maharevo aoko hehehehehe, andraso. Andraso aloha hijery andro indray hanatontosana ny manaraka. Ee, hipoaka hoatry ny varatra hoa. Ataoko mifika ny ranomasony nenina fa isao ny maharevo ray vohatra. Dia ho fantany ny heriko. Za renim-bala ilay natositosiny sy nahilikiliny. Fa avy aiza ianao izany? Oay, manahoana Zoly? Salama. Avy nanondraka tao ambany atsinanana aho e. Fa raha azoko atao aloha ny tsy mandinika anao intsony e. He, tena lasa tsy te hiherika aho hatramin'ny nahafatesan'i Lefano. Na za koa aza ko. Vao maka rano eny ambony eny dia matazana ao. Tena malahelo azy aho ry Zoly a. Mieritreritra anareo lahy le rehefa miaraka atsy sy eroa ireny aho ko. Iza moa no tanora tsy malahelo azy eto Maharevo ry Mija a? Na ry Tanjona sy ry Johary, ry Tantely, ry Njara. Izao izy irery no tsy ao amin'ny tovolahy. Tena mahatsiaro an'le zay roalahy nivarotra vokatra tany an-tany isaky iny aho. Iny ange izao no niarahanay farany e. Ie, tadidiko iny. Fa zao tokoa ary Zoly a. Nisy zavatra adinoko tsy notantaraiko anao. Inona izany? Ka tamin'izay roalahy nandeha tamin'iny ange ka nahita an'i Dalila zay e. Dalila? Ee, le zafikelin'i Angaha? Teny an-tsahan'Ampelamanga izy no hitanay. Niova be kala fa lasa tovovavy tsara tarehy be sady lava volo be. Zany ve? Eny hoa fa ndry ingahy ahoana he! Nitsikitsiky be taminay roalahy izy. Zay moa teny ambony sarety dia re nanofahofa tanana ko. Maninona? Ka niantso anay nge izy ry Zoly e! Dia i Fany no tonga dia taitay bombona teny nahita azy dia nidina nanatona azy teny niresaka taminy. Ndry! Dia niverina avy any lery hitako miranirana endrika be sy falifaly tery ko. Dia ahoana hozy izy? Ka raikitra ny afera hozy ko. Zakako kala Dalila. Izy koa hono tia ahy. Nomeny fotoana any an-tanàna hozy izy. Nomeny fotoana? Taiza dia oviana koa izany? Ee, dia asa re ry Zoly a, aiza moa no ahalalako an'izay fotoana mpifankatia any? Za koa no tsy nanontany ko. Dia sahy nijabaka niditra tamin'ny zafikelin'ny renim-bala ve iny? Sao dia mba hahita loza? Ka za ange efa nampitandrina azy mafy e! Fa tsy niraharahian'i ledala moa. Marina e! Ary iza moa izao no mahita raha tratran'ny renim-bala niresaka ry zareo dia tezitra i renim-bala ary novonoiny ny faizy ny fano? Dia zany tokoa ve ry kala Zoly? Ee, aza manao an'izay hampitahotra ahy eo ndry ko! Tsy mampatahotra aho fa mety zava-misy izany ko! Sao dia izany no mampivandravandra be azy maty iny? Loza! Aa, enga anie! Fantatr'i Soma ve nefa izany e? Ka tsy misy mahalala an'izany afa-tsy ndry io izao dia za ihany ko! Aza mbola mitantara an'izany aman'olona aloha sao manahirana. Mija, ho avy ange io orana io fa ampidiro ny akoho dia hidio ny faritra e. Efa mano azy mihitsy aho io izao e. Oay, tena mihamaizina be vetivety teo le andro. Henjana izany. Ndry, ary tsy anjara ve iny tazako mitsiriaka iny? Ee, izy mihitsy iny ohatran'ny miondrikondrika miafinafina manara-drindrina iny. Fa ho aiza amin'ity andro avy orana ko? Hum, andraso rangaha arahako a! Eny fa miodina aty ambadiky ny katsaka. Ee, dia manaraka an'le lalan-kely miakatra makeny Itsinjo. Dia iny fa nivily. Aa! Haninona ho any amin'ny lalana mankany Ambarambato i Njara? Sady amin'izay amin'izao andro izao. Hay! Mirotsaka be amin'izay ilay orana marina. Aa! Aleo hiverina sao hitadiavin'i Kaleba eo ako. Avy be ilay orana. Mba hidio ilay varavarankely eo ambony eo ry Zoly a! Efa manidy azy mihitsy aho io! Kaiza ny tselatra be e! Oay! Ary iny iny tazako iny? Ohatran'ny aloka mainty be. Nijoro tery ambody hazo akaikin'ny tranon-dRambelo tery. Tena hita masoko tao anatin'ny hazavan-tselatra izy teo. Andraso e! Iny fa mitselatra indray ny andro. Aa! Toa tsy eo intsony. Toa tsy eo intsony ilay izy. Fa inona ary? Ohatry ny olona ngeza be. Izay ve dia mbola tsy vohidy ihany ilay varavarankely ry Zoly a? Efa voahidy re ry Dadaomba a! Adinodino arako. Ary eto ny afo andrahoina an'io ravim-boatavo io atao laoka e! Ho avy e! Tena adada ny nataon'ilay olona teo fa dia tena nifohan'ny ndika daholo ny volo tanora rehetra tao ambany andrefana. Ohatry fa ary misy inona ny tao mitangorongorona eo an-tokotanin-dRambelo daholo anie ny olona izany e? Ary mitomany ange Rambelo izany e! Fa misy inona ry Zoly a? Loza ange ry dadabe e! Maty an-drano nge Njara e! Ma, maninona hoe anaka? Maty an-drano hoa! Nisy nahita navalan-drano tao ambany atsimo izy. Dia io olona io no niantso an'i Kaleba. Andriamanitro, fa loza inona re ity e? Fa ahoana Kaleba? Aa, dia tsy hay intsony ry Dadaomba. Tena lozako. Vao nitsahatra kelikely iny oram-be iny dia nisy niantso taty an-tanàna aho. Iza no niantso anao ka? Ry Naivo Jaona nitady ny ombiny. Izy no nahita an'i Njara nihoaka nentin'ny rano avy any. Tena loza izany ry Kaleba a! Mampalahelo Rambelo aho e! Ka ndeha ho any aminy aho aloha izany e! Inona no iantsoanao ahy mangingina aty? Eny hoa! Hitako Njara tamin'ilay oram-be omaly hariva iny e! Niala tao an-tranony, niafinafina nanara-drindrina. Ahoana? Dia narahako rehefa avy nampiditra akoho aho. Dia, dia ahoana? Dia, dia nankaiza izy ka? Niodina tao amin'ny tany katsaka izy aloha. Dia nanaraka an'ilay lalan-kely ho any Itsinjo iny. Izay vao nivily tamin'ilay lalana hiakatra eny Ambarambato. Haninona any Ambarambato ny zara? Eny hoa! Sady izay indray andro avy oram-be iny. Dia tsy fantatro aloha fa za teo no niverina satria nirotsaka be le orana ko. Tena mahagaga koa izany ka! Mahagaga mihitsy. Za koa aza nahita zavatra ko. An? Zavatra inona koa e? Eny hoa. Aloka mainty be ngeda be. Nijoro teo ambodin'le rotra be ao andrefan-tranon-dRambelo io nge le izy e! Sady ohatry ny olona goavana be. Hum, sao dia mba zavatra hafa kosa no hitanao ry Zoly a! Eh? Aa, tena aloka hafa mihitsy ilay izy hoa! Za ve adala e! Hitan'ny masoko izao tao anatin'ny tselatra. Niandriandry kelikely aho hoe hisy tselatra fanindroany indray hazava dia hojereko tsara. Kanjo tsy teo intsony ilay izy. Le zandrahanareo hanidy varavarankely iny nge zany ry dadabe e! Dia inona daholo izany no dikan'izany? Tena gaga aho a! Sao dia ireny mbala indray ary manao ny ataony eo ry reto a! Ka tsy ataon'ny olona fitsaram-bahoaka ao io raha vao miadaladala ao! Mopera sy pasitera fotsiny ange no nisakana tamin'iny fa efa saika maty izy e! Asa aloha fa eritreritra ny ahy! Azafady e! Azafady aloha fa azafady re le olona, azafady aloha fa namory anareo fokonolona eto Maharevo aho io e! Azafady e! Namory anareo fokonolona aho ah! Ny antony dia noho ireo loza sy zavatra mampalahelo isan-karazany ah nisesisesy teto an-tanàna. Ka izao, 10 taona lasa izay, raha nandalo teto amintsika i Mompera Gabriel sy Pasitera Justin, dia nanao asa izy ireo nanafahana ny tanàna tamin'ny asa ratsy nataon-dRenimbala e, izay fantatsika tsara fa mody nitsabo olona nefa mpilalao ody mahery. He! Raha tsy hiteny aza aho hoe mpamosavy mihitsy izy. Izay no nahatonga antsika nandroaka an-dRenimbala hiala teto sy hitoka-monina eny Andovoka e! Ankehitriny anefa dia ohatry ny miverina indray ireo zavatra miseho ireo. Ny antony aloha tsy fantatra an! Fa araka ny fangatahan-dRamatoa Soamavo aloha dia tokony hifototra amin'ny fivavahana isika e! Izay indrindra. Ary miombon-kevitra aminy aho. Hitako mantsy fa nangatsiatsiaka izany tao ao. Tsy ho tonga any Ambohitsarasoa satria lavitra ka tsy ifanomezan-tsiny e! Fa raha itsika 20 tafo ireto kosa aloha afaka manangana fiangonana iray eto an-tanàna. Sa ahoana e? Ka raha ekenareo sy mazoto nareo an, dia afaka manome an'le tany ery am-piaviana ery Ambolotala ery hananganantsika azy. Ie. Ka. Raha izao ka henoy mba mbola misy tohiny e. Dia izao kosa aloha e, hifidy olona iray eto an-tanàna isika handray andraikitra hitarika ny fotoam-pivavahana. Satria efa nametrahan'ny pasitera sy mompera baiboly ary boky maromaro tsika ao e. Ka ahoana e, ekenareo ve sa tsia izany soso-kevitra izany e? Zay e. Dia izao ary, iza ary izany ny olona hofidintsika ka iza? An ka ianao ihany. Ianao ihany e! Ianao no ray aman-dreny eto an-tanànako. Ahoana ve izany? Eny ary e, dia ampanetren-tena ary e. Rehefa izay moa no safidinareo dia tsy mandà aho, na dia somary efa lehibebe ihany aza. Ka izao an, manomboka rahampitso izany ny vatan-dehilahy rehetra eto an-tanàna dia manao fety hanaovana biriky an! Dia miandahy miambavy tsika manangana ny fiangonana e! Eny e! Tsy maninona e! Dia atao tsotsotra aloha a, asiana tilikambo kely fotsiny dia vita. Zay fa misaotra anareo rehetra e! Vita ny fivoriana fa dia samia miparitaka daholo e! Misaotra indrindra e! Mbola maika ho any an-tsako. Ah, misaotra ry Dadaomba a! Ho ela velona anie ianao! Eh, roa zay. Eh, efatra sisa ry kiala Dalila, efatra sisa. Or nenibe a! Eh, inona? Ary sao Eh, sao dia inona indray ry kiala ty a? Eh, sao dia hanondrana eo ndry. Sao dia ianao ary no tokony hamono azy e? Ohatray? Ohatran'ny tsy ho vitako intsony ka! Marina e! Marina tsara! Tena tsy te hijery aho. Le njara le nitsipatsipaka nikoropaka tao anaty rano izay nge niantsoantso ny anarako sady nanolotra ny tanana nanao hoe vonjeo aho Dalila a! Nefa izaho ihany no nanosika azy. Eky dia maninona? Eh! Ndroky nga adala? Ndroko no amboarim-bintana ko ny za no handatsaka ny ainy e! Tsy maintsy ndriko ihany ny tanan-driko ary zao a! Za tsy tia olona kanosa sy be fihetsem-po zany! Tokony ho mafy fo tsy miraharaha n'inon'inona mihitsy ndriko raha ny tena marina! Ee, fa sao dia tsy ampy dôzy ary! Ee, andraso fa ampiako indray ny dôzim-panafody ary e! Ataoko manana fahasahiana ndriko tsy hahalala fo miantra izany! Ee, ary ataoko masiaka tanteraka mihitsy. Tsia ry Nenibe a! Zaniko! Aa, tsia! Ee, mangina! Aa, mangina! Za zao no mandidy eto a, fa tsy ndriko velively! Mazava! Ô ry Joly a! Ahoana? Tafaresaka tamiko ange ny zanak'i Naivo Jaona tamin'le zay niara-nandragiraga teny an-tanimbary omaly iny e! Doda ve? Ee, dia niresaka tamiko izy. Hoe ahoana ry Mija? Hitany hono anjara tamin'iny harivan'ny oram-be iny niresaka tamin'i Dalila tery ambany saha. Angaha? Fa inona no nataon'i Doda tany? Ka nitady an'le ombiny izy e! Dia avy eo moa izany tsy hitany le ombiny dia niantso ny dadany izy. Dia avy eo nitazany niara-nidina tany an-drenirano ry zareo. Izany ve? Ee. Dia teo dia nody Doda fa tsy fantany intsony izay tohiny tany ko. Izany hoe anjara indray izany no niarahan'i Dalila rehefa maty fano? Eny hoa. Ndrekako. Dia izao maty izao indray Njara? Ary sao dia mba Dalila daholo ary no namono azy roalahy? Dia i Dalila ve hahavita an'izany fa ireny mbala mihitsy ny ahy izao no eritreretiko ko. Tsy tiany hiaraka amin'ny tovolahy eto an-tanàna angamba Dalila. Izy anefa efa ao anatin'ny taona fifohazan'ny fitiavana. Ka asa ko! Iza izao no mahita? Ny tarana-banja anie foto-boanemba e! Misy mandova hono ireny toetra ratsy ireny. Dia asa aloha e! Fa za aloha ohatran'ny tsy mino ko! Mbola tanora fanahy loatra mantsy le Dalila. Zandriko herintaona fotsiny ange Dalila e! 17 taona izy izao. Dia ny renim-bala mino aho fa efa hananika ny 100 taona any izy izao. Tsy maintsy hamindra fahefana izy rehefa fantany fa hadivadiva ny androny. Humm! Dia asa re fa ny zavatra azo atao aloha izao dia ny manara-maso e! Ary mailo sy mivavaka. Ho hitantsika eo moa izany ny tohiny. Ok zay zalahy, ok zay aloha fa ampy io tilikambo io fa aza atao avo be mihoatra an'io intsony e, ampy io. Asaivo midina i Doda ry mihitsy a! Midina amin'izay nareo ry lahy avy eny ambony eny e! Midina hono lesy ry Doda. O ry Doda, heno lahy ve zany e? Oay! Fa inona raha mahavariana an'le Doda jerena ao ambany atsimo ao zany? Kay, kay, kay marina! Ary iny ny zavatra mitaratra be iny? Oay Doda, tena nianjera Doda marina! Oay, fa misy inona ry Mitsy a? Iza ilay nikiaka teo? Doda marina! Tena re nitotona ery ambany amin'ny vato ry izy marina. Ary izy iny tazako nandositra iny. Ah, i Dalila marina! Ô ry Mija! Mija! Fa misy inona hoa? I Doda hoa e! Mianjera any ambany atsimo any izy. Maninona? Ah, Andriamanitro ô! Tena marina ny teninao ry Zoly a! Izay aho vao mino. Dalila mihitsy no tazako nandositra tery ambany tery rehefa avy nitaratra an'i Doda tamin'ny fitaratra. Tena tsy vanona! Doda moa tonga dia vanona dia nianjera tany. Ary efa hitan'i Doda angamba izy matoa Doda variana nijery tany ko. Hitany mihitsy ny nahatongavany. Dry, ilay zanak'olona tsy manan-tsiny. Mbola kely anie Doda e. 16 taona ange iny e. Dia inona izao ny atao? Lazaina ny olona ve izany izao? Sao dia tokony lazaina ny zava-misy fa tsy kobokobonina ho antsika irery e. Dia mbola tsy miitatra ny raharaha. Aoka aloha ry Zoly a. Mbola eto am-bohitra aloha ny razana. Andraso aloha vao levo ny Doda. Fa ty ianao efa nahita azy nandositra koa ny lozako. Ee, hitako nandositra nihazakazaka mihitsy Dalila rehefa nianjera ry Doda. Ka mila mailo ihany ange ianao raha izany e. Soa ianao indray no io fitoerana io. Tsia, ianao ve adala ry Zoly a? Iny dia ataoko haresy an! Fa firy ny omby efa notolomiko iny? Iza mahita ko. Ny tampoka tsy mahalehilahy ry Mija fa aza manao an'izany ianao a! Marina e! Ohatran'ny lasa mampihorohoro mihitsy ilay izy. Tovolahy daholo ange ny ripaka e! Misaona ny tanàna maharevo ry Mija a! Tena mampalahelo. Inona re no atao e? Sa ho fandrihako? Mija, mandrara anao aho tsy hanandranandrana anao an'izany akory raha mbola tia ahy ianao a! Eny ary e! Oh fa tsy ataoko. Mivavaka izao no tokony hatao. Efa vitan'ny fiangonana io. Afaka manao fotoam-pivavahana isika rehefa alahady sady efa akaiky ange izao ny Paka e! Izany tokoa moa? Ie, efa afaka iray volana. Eh! Fa inona ity nataon'i Kala an'ity e? Olona tsy tokony ho vonoina rangahy no vonoina. Angaha ilay kely io nasaiko alatsak'indriko ny ainy? Ny andro no tsy mety akory. Tena zaza mahatsiravina manondrakondrana Randriako ity marina mafy. Tsy maintsy ho vonoiko izy satria nahita ny namonoako anjara teny an-drenirano. Maninona tsara hoe ry kala kely ity? Fa tsy nandaitra ve izany ny masobe tsy mahita sy ramanjavona nataoko? Maso a! Tena idiran-doza kala alika ity marina mafy. Izao fanta-bahoaka izany. Vahoaka iza koa e? Maharevo ray vohitra fa iza indray e? Noho ny hakelezan'ny lohan-driako. Kala totombo tena tsy any am-boky ity marina mafy. Ka aleo koa rangaha ho fantany ihany a! Ohatray! Nareo no nanao an'io dia zakao koa ny vokany. He! Za koa tsy nangataka hoe amboary ny androko fa ianao ihany no. Maninona tsara! He! Zany ny aina! Ataovy tsara! Maty aho. Maharary ahy e! Mbola biko ny kala kely ty a! Manimba zavatra mahatsiravina mihitsy tony! Zao no atao! Aok'izay ry Nenibe a! Aa, ka tsy mety ka! Marary anie ahy e! Mifona Nenibe a! Mifona ahy e! Raha tsy izany tsy mahalala fahirano na dia zakao ny hatezeran-dre maizina f'izaho miala. Ee, ao, boboy aloha ty! Hay, ainga anie e! Ee, dia zao a! Manomboka izao, ze andidiako sy teneniko no arahana. Mazava? Ao, sotroy! Aa, ka taperina mihitsy e! Ee, na kofona aza tsy maninona. Zay! Ee, tohofako an-kerisetra mihitsy fa tsy miandry izay sitrapon-driko aho e! Avia! Midira! Midira hoa! Ee, midira hoa! Impiry aho miteny an'izany e! Ataon'i Neny be inona ato aho e? Eh, mihidy ao aloha mandra-piasan'ny ody tsara ranona, zay! Ao! Amin'izay tsy manondratondrana intsony. Tsia. Voay Neny be a! Neny be a! Voay fa aza hidiana ato aho e! Voay aho a Neny be a! Neny be a! Aiza ialahy ato e? Ee, mba mitendritendry kely ato e. Manomana sady ny hira atao amin'ny Paska angaha? Aa, misy hira tian'i Dada izay hoa dia mba naveriko notendrena e. Hay ve! Fa nareo rangahy ty tena afaka mihitsy amin'ity raharaha ity marina. Ny amin'inona izay ka? Ny amin'ny fitendrena zava-maneno ko inona indray e? Tena nanahaka an'i Pasteur Justin rainareo mihitsy. Izany ve ry Ndrina? Eny hoa. Za mba te hianatra mafy. Aa, tsy olana izany fa tongava aty am-piangonana isaky ny asabotsy hariva dia ampianariko nareo e. Tena marina ve? Eny hoa. Misaotra ry se a. Fa za hoa nisavasava ny taratasin'i Dada tao e. Dia nisy kahie izay nisy anaran-tanàna notsipihiny mihitsy. Eny e, le izy aloha tadidiko na mbola kely aza za tamin'izany e, satria efa notantarainy anah ihany le izy. Le hoe inona? Le izy nanala devoly tao amin'io tanàna io e. Izy sy Mompera Gabriel tamin'izany. 10 taona lasa izay e. Zany ve? Ee, nahery be hono le devoly nanjaka tao amin'le tanàna tao fa resy ihany nefa e. De dada aza mbola nanana programa hoe hiverina any kanjo moa zay le nifindra nitondra fiangonana tany Ambatondrazaka iny de tamin'ny herintaona vao tafaverina teto Antananarivo indray. De dada narary iny de avy eo moa maty izy ko. Tena mampalahelo tokoa lesy ilay nahazo anazy iny a! Ee, zavatra tsy nampoizina e. Tsy tokony ho faty izy fa namonjy olona tao anaty hantsana de izy indray moa izany no maty nanao sorona ny ainy ko. Tena henjana. Eny ry se. Fa any aninona moa ilay anaran-tanàna nalehany e? Maharevo ka. Aiza izany? Any avaratra be any e. Dia ny mahagaga hoa dia ohatry ny misy feo manery ahy foana hoe mandehana mankany, mandehana mankany. Izany ve ry ty? Ee. Sao dia mba tian'ny pasitera ho tontosain'i lahy kosa ary izay zavatra tsy vitany e? Asa, tsy haiko ry Ndrina. Izy nikasa handeha fa tsy afaka, dia anjara lahy no manatanteraka. Ka raha handeha any aho ve letsy ry Ndrina dia za irery e? An? Dada ange mba nisy an'ilay hoe Mompera Gabriel nanampy azy e! Ary iny aiza izao e? Ohatran'ny hoe any Sambava any izao. Mpiara-miasa ange izy sy Dada taloha e! Dia mpinamana be. Samy voantso hanao ny asan'ny Tompo, fa tamin'ny fiangonana samy hafa e! Mahagaga a! Nahagaga ahy tokoa. Izay izany ilay hoe vocation. Fa, fa zao lty a! Za afaka miaraka amin'lah aloha raha vonona handeha lah. Zany ve ry Ndrina? Aa! Za koa mba te hahita an'izany tanana izany ko. Ka lazain'i Dada hoe mahafinaritra be nge izy izany e! Zany a! Ee, eny e, fa misaotra an'lah aloha ry Ndrina, tena namana tokoa elah. Ka andraso ary aloha hanamboatra ny programa dia hilaza amin'i Neny e. Mino aho fa tsy handà izy. Mission kely atao alohan'ny Paska koa ilay izy e. Fitsidihana sy asa soa dia toriteny. Mety izany ka. Ee, zay fa dia ndao aloha tsika sy ialahy hiala eto dia hidiana ny fiangonana e. Loza re olona a! Loza e! Loza ray, loza roa, loza telo! Fa misy inona Rasoamavo a? Misy inona? Loza fa nisy namaky ny fasana e! Ahoana? A? Oadray marina! Tsy aho tsy aho no fatin-janako. Maninona tsara hoe? Tsy aho a! Mibanaka be ny fasana. Ilay zanako vao avy nalevina tsy aho. O Rasoamavo a! Fa nojerenao tsara ve e? A? Eny oa! Hiditra tao mihitsy aho. Loza ity marina. Gaga nahita ny rangolamiko ity. Nandalo teny naka kitay aho. Nangalarin'ny olona ny fatin'ny fany re olona very ahy e! Dadabe a! Dadabe a! Tsy ao intsony koa ny fatin-jara. Dia nendoda koa. Rendrina i Jaona sy Kaleba fa tamy avy any. Oadray re anako fa loza inona re ity ry Andriamanitra ô fa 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 marina ve izany ry Kaleba a? Nisy namaky ny fasana nisy an'i Zara sy Doda ry Dadaomba a! Oadray marina. Nibanaka be daholo anie ny hitanay tao e! Re razako ianao ô! Fa hatramin'ny oviana indray izany no nisy mpamaky fasana tety e a? Tsy normal ry dadabe fa nahoana ny fatin'izy telo lahy mihitsy no tonga dia nalaina tao a? Ny sisa anefa ao daholo. Misy zavatra hafahafa mihitsy ao ka. Tena tsy mety mihitsy izany wa ty a! Aoka aloha e! Mitonia aloha e! Mitonia aloha fa dia aza miteny mihitsy aloha na hoe renimbala na iza fa mitonia aloha re olona. Andao aloha tsika hijery an'izao fasana izao mihitsy ka. Eh, ah, andao aloha hivavaka isika re olona, andao mihitsy aloha hivavaka e. Ka. Eh, eh, mitonia aloha nareo e. Eny hoa, mitonia aloha nareo e, mitonia mihitsy aloha e. Azafady aloha, azafady e! Ahoana ry Mija? Ah, za manana zavatra ho lazaina aminareo. Zany hoe efa ela ihany moa izy ity no tokony lazaiko fa mbola i Zolo irery ihany no nahafantatra azy aloha. Ka zao le izy e. Fantatry ny olona namono an'i Fansinjara ary Doda. Dray kosa fa ahoana kosa ary ianao no tena. Maninona tsara ry se mihitsy a! Tsy fantatreko ahoana no tsy nambaran'i se hatramin'izay ka. Miandry fotoana ny zava-drehetra e! Miandry fotoana ho tapitra ripaka ny eto an-tanàna? Ialako tsiny aloha e, fa mbola misy zavatra kely tiako nohamarinina mantsy. Ee, ka iza ary le olona e? Iza? Dalila e! Ahoana tsara mihitsy a? Ahoana tsara Dalila ahoana e? Dalila hoa zafikelin'i Rembaly. Oa, zay mbalina. Ka zao e, azafady aloha, azafady aloha e. Ah, ka zao mantsy, ny sakaiza izy Fano, za mihitsy no nahita ny fampiresahany. Aha! Dia nifandriha ny Fano avy eo. Andriamanitra ô! Dia rehefa maty Fano dia Njara indray no niarahany. Nomeny fotoana tany an-drenirano dia novonoiny natosiny tao dia iny maty iny ko. Tena marina ve izany e? Loza izany! Ary, ary Doda ka, izy koa ve? Ee, i Doda moa nahita maso ny nanisehan'i Dalila an'i Njara tao anaty rano. Notantaraina mihitsy izany. Vavolombelona ka tsy maintsy hovonoiny koa e! Ka teny amin'ny tilikambo anie izy no nianjera e! Ka notarafin'i Dalila tamin'ny fitaratra izy dia Fanina ary nianjera tany ambany atsimo tany. Hita masoko ange ny nandosiran'i Dalila avy eo e! Kay ve tena olona tsy vanona e! Mpamono olona nefa zazavavy kely iny! Tsy nampoiziko! Mety lasa nilalao ody ratsy nanahaka an'i Renibala renibeny izy ngambany. Reny ange manaranaka e! Dia ô ry Mija, dia izany ve ry se dia izao vao lazain'i se? Efa olona firy no maty? Ka sao dia mba nasiany fanidy koa ara ny vavan'i se io ka? Aa, aleo aloha za no any e! Zavatra efa vita ihany koa izany. Izay hisamborana an'iny olon-dratsy iny izao no atao. Maso efay maso, nify efay nify, misy tody ny rà latsaka e! Ity ry zareo a! Tratrako nihaino resaka tao ambadiky ny toby mololo tao. Tsy nanam-po ary tsy nahita akory ny jaikojaiko avy ao aoriana. Tena Dalila marina. Tena izy io e! Io! Faizo e! Faizo amin'izay! Vonoy mihitsy! Tsy namono olona izany e! Hay mbola mamaly ahy kalakely ty! Nefa ny zanako mihitsy no vonoy tena! Lasa tena! Akatory dia mandehana maka kitay! Eo ambonin'io tobim-mololo io mihitsy atsangana ny afo! Haingana nareo! Alefaso haingana fa sao dia mitsoaka Avelao ahy e! Avelao ahy e! Tsy namono olona izany e! Tsia! Avelao aho fa za vonoina ahy e! Tsy fidiny ahy e! Tsy fidiny inona? Miantso tody ry ty ny ràn-janako nalatsa-tena! Aza Ataovy mafy Tena vetivety dia voatsangan'ny fokonolona ny tobiko tay. Teo ambony mololo ihany dia mifatry Dalila. Naka tavoahangy feno solika i Tendry zokin'i Njara dia nararany. Ary avelao za mihitsy no handrehatra ny afo e! Tsia! Avelao aho! Tsy meloka aho e! Tsy meloka? Tsy meloka inona ry kala tsy vanona ity a! Iny ary ny afo andevonana tena iny! Oay! Efa naninona Dalila? Tena henoko ny feony. Eh, ndraso aloha. Aiza ny sikidy, aiza sikidy, sikidy, sikidy. Eh, eh, lazao dia ambarao. Oay, andray. Tena afo, afo miredareda, may Dalila. Nidola ny zanako. Tsy vanony ny tenisany ry Maharevo Raivohitra. Dalila, eh, tia ahy eh, eh, tsy maintsy avotako ny zanako eh, aza matahotra ry Dalila fa ho avy ahy eh. Miakatra miredareda be ny afo. Toa maloka tampoka teo ny andro sady maizina be. Dia mirotsaka mivatravatra koa ange ny orana e. Fa ahoana koa izao e? Eny hoa, orana tampotampoka tsy hoe ahoana, nefa ange dia andro tsara be izao e. Ry kiaky ô! Iza no nanao farahia be izany? Mbola manontany ny herin-drenim-bala ve e? Ho hita tehina isan'ny tsara izany fa ny zanako nianarana vonoina a! Renim-bala? Mbola izy indray ve izany e? Tsara mihitsy ny namonoana an'iny oa fa tsy natao sesitany fotsiny. Tena loza mitatao am-ponina ety iny. Matesy e! Mandre kiaky ô! Loza fa nilatsaka teo afovoan'ny kianja ilay varatra. Oay! May daholo ny trano manodidina. Ohatray marina. Vonjy ary rano a! Rano e! Rano re olona! Tondrao haingana e! Haingana re olona tondray rano a! Malaky nareo e! Mija! Marina tokoa ve fa tsy hita ny fatin'i Dalila e? Tena tsy hita tao anaty forohana sy lavenona tao aho fa tena efa nikarohana. Fa ahoana ary nefa afo be nidedadeda iny vao nilatsaka ny orana e? Dia nahagaga mihitsy ko. Kaleba koa rangahy zendana e! Ka tsy Kaleba irery fa very hevitra daholo anie ny olona teto an-tanàna hatramin'ny dadabe e! Isika samy nitangorona teo daholo fa tsy nisy niala raha tsy iny varatra nilatsaka iny. Eny hoa! Izy nifatotra nefa dia nanjavona fotsiny tsotra izao rehefa maty ny afo. Dia le feo nikakakaka be koa, feon-dRenimbala. Za mieritreritra mihitsy hoe Renimbala no nanavotra an'i Dalila tao. Dia tamin'ny fomba ahoana? Asa! Izy ange mahery ody hono e! Mila fanafahana tanteraka ity tanàna ity ry Mija a! Raha tsy izany dia ho leo monina eto daholo. Marina e! Za koa aza mba nieritreritra an'izany raha mitohy izao ko! Tsy ho tamana eto ny olona. Tiako hiverina eto rangaha ireny mopera sy pasitera tonga teto taloha ireny a! Aiza ary misy an'ireny? Ka tsy any Antananarivo any ve ireny? Tokony tadiavina mihitsy fa aleo teneniny dadabe ka! Reny ihany no tsy hain'i Renimbala fa nanaiky moramora niala teto an-tanàna izy. Ay, kay! Eh, ao! Aza mipelipelika mafy e! Ay, marary aho! Eh, eh, ka tsy maintsy tsaboina na marary aza re ry Dalila. Mihafy kely ndriko. May daholo ny vatako. Eh, eh, tsy hita io afaka herinandro fotsiny e. Jereo ndriko tsara ange e. Eh, afaka herinandro fotsiny io dia tsy hita tsony. Marary. Na io volo lava io aza haniry vetivety re fa aza matahotra e. Zao a, misy fanafody ahosotro ny lohanao ao. Ndriko ve mbola manontany ny fahaizan-drenimbala ihany e? He! Reny, raha tsy zany tonga teo tsy maty. Misaotra an'i Nenibe tokoa fa raha tsy nalady tonga Nenibe dia asa angamba. Ka zay indrindra ange ho ahy e! Eh! Vao nihiky ndriko dia efa voaraikiko. Ndry nga ahoana? Zany ve? Eny hoa! Eh! Dia efa niseho tao anaty sikidy ny afo milelalela dia fantatro avy hatrany e! Hanky va re hoy aho he! Na ataoko nahita an'i Joba mihitsy fa nalatsako avy any ny varatra he! Dia may? May ny trano sasany e! Fa zao ry Dalila a! Raha vao sitrana eo ndriko a! Dia zao, ho potehantsika tanteraka amin'izay ny tanàna! Ataontsika tanàna foana tsy misy mipetraka maharevo retsy a! Ee! Teniko za renim-bala izany! Ee! Ary ao, mivadia moramora indray aloha hanosorako ny ato an-damosina e! Ay! Zao! Ee! Zao! Herinandro izay no lasa. Toa mba mangingina indray izany ny tanàna. Manana tsindrimandry ratsy aho izany, nefa tsy fantatro. Inona indray no mbola miandry anay izao? Niakatra tany Antananarivo Kaleba indroa andro nisesy nitady an'i Pasitera Justin fa tsy nahita an'azy. Olona anankiray izay no niteny fa hoe tsy ao Antananarivo intsony izy fa tsy fantany hoe aiza. Aiza e! Dia apetraka eo am-pelatanan'Andriamanitra sisy maharefo sy ny mponina ao aminy fa tsy hita intsony izay hatao. Totonelina maizina be e! Midira any anatiny any. Fa inona ny ato ry Dalila? Midira fotsiny fa aza be fanontaniana e! Ka maizina be ange e! Noho ianao avy any an-tokotany fa kelikely eo fotsiny dia ho zatra ny masonao. Ary mandrosoa amin'izay. Misy varavarana io aloha io dia atoseho. Somary mavesabesatra ihany fa vitanao io. Mando be ilay izy. Ie, aty ambanin'ny taniko. Oay, ho aiza ny fofona ato? Fa Andriamanitra ô, toa, toa ohatran'ny. Midiry ery amin'ny farany ery e! Fa kay, inona izany vohitsako izany e? Maimbo be ohatran'ny misy fofom-paty izy izany. Izao no izy a! Raha ny tokony ho izy, tokony novonoiko ianao ry Mija a! Saingy tsy vitako hoa satria mbola misy fitiavana anao kely mbola mitoetra ihany ao anatiko ao. Noho izany dia apetrako eto ianao ka ny lahatra no aoka hanapaka. Tsia ry Dalila a! Aza atao an'izao aho e! Hidinao ato ahoana aho e? Raha mbola manam-pitiavana marina ve ianao dia hahavita an'izany? Ka za no mety tia anao nge e! Fa ianao tsy tia ahy. Noho izay fitiavana izay no tsy hanalako ny ainao. Aa! Naman'ny mamono ahy ihany izao ataonao izao e! Tsy hiresaka be intsony aho fa zao e! Eto ianao! Ka raha tafavoaka ato moa ianao dia tsara. Tsy tafavoaka ianao dia efa eto izany ny fasanao. Toy ireo sasany. Ah, sasany iza? Sasany iza e! Izay fandeha e! Ah, tsy manaiky an'izao ary Dalila. Tsy manaiky ho gadrainao alevinao velona ato kosa aho e! Vonjeo e! Vonjeo! Aza reraka ambony ihany miantsoantso eo ry Mija a! Aty amin'ny 10 metatra ambanin'ny fiangonana ange no misy antsika e! Mifona ry Dalila, mifona e! Mifona hoa! Izay fa handeha aho. Ary horohako farany ianao. Zay. Veloma Mija. Dalila! Aza avela eto aho ry Dalila! Mifona re! Andriamanitro! Nitohanan'ny vato be ny varavarana. Tsia! Dalila! Tonga tsika ry Ndrina, ity ilay tanàna. Hay tanàna kely mahafinaritra toy izao. Ee. Marivo moa izy teo? Eh, marivo ny eto. Fa nisy zavatra tsikaritra ohatran'ny nanaitra kely ahy hoa e. Inona lesy izany? Ka i Dada nitantara tamiko fa tanàna mahavokatra sady maitso mavana be Marivo. Rehefa tena mijery aho izao nefa ohatran'ny hoe volo makina, ny tany moa izany dia lava volo no betsaka, hatramin'ny lalana aza ratsy be ko. Eny ho aly ity, saiky tsy tonga taty fa intelo nanontany olona ihany. Ka tsy araka ilay nanoroan'i Dada azy ko. Niova be letsy e! Le lalan-tany nolazainy hoe tsara taloha iny lasa simba ko, lavadavaka be. Dia voatery nihodina lalan-kafa tsika ko. Raha nisy kely dia very tsika roalahy. Eh, saika ratsy aloha e. Fa jereo elah aloha ny mponina e. Izay mety antsika toa misitrisitrika daholo. Ka mety gaga angamba ry zareo fa tsy fahitany izany hoe tovolahy tonga amin'ny moto aty an-tanàna izany ko. Ry dada mantsy ange nandeha tongotra tamin'izany e. Zay tokoa angaha. Mety tsy misy vahiny mandalo firy koa e. Dia aiza no ajanona ny moto ary? Andraso fa misy tovovavy tamy iny. Izy no anontaniantsika ny tranon'i Dadaomby e. Manao ahoana ianao ry tovovavy? Manao ahoana ianareo tompoko? Fa iza kay no tadiavinareo? Mitady an'i Dadaomby izay. Aiza ho aiza ety hoa ny tranony e? Hay ve Dadabe e! Ato izy mipetraka ka! Za ny zafikeliny. Zany ve? Eh, faly mahafantatra anao ary e! Ary ianao nge zany le Zolon'ny tantarain'i Dada e? Ie, Zolo tokoa ny anarako. Hay! Fa iza izany dadanao mahafantatra anazy izany? Eh, Pasteur Justin e! Tety aminareo tety izy indray taona izay. Hay ve Pasteur Justin e! Tadidiko tsara izy ka! Na dia mbola kelikely aza aho tamin'ireny. Dia aiza izao izy? Efa maty Dada e. An? Ee, efa herintaona izay. An, izay? Hay ve e? Ee. Ndry, tsaroako i sy Mopera Gabriel ilay tonga taty. Nivavaka sy nampianatra anay. Mbola ao daholo aza ireo boky napetraniko. Ee, nanao asa tety tokoa ry zareo e. Ary izay izany no tsy niverenan-dry zareo intsony an? Eny e, hetahetany tokoa ny hiverina e, saingy indrisy. Ka izay izao no antony nankanesako aty hoe hanohy an'izay asa efa natombony ko. Ondray. Ee. Misaotra anareo indrindra ry reto a. Tena ilaina nareo. Fa mandrosoa aloha e. Ee. Tianareo dia resahako eto an-tokotany eto fotsiny. Azonareo ajanona eto ny moto fa tsy maninona. Ay. Dadabe mbola tsy ao fa mety ho avy izy izay. Efa ho avy ngamba e. Andao midira e. Ndao letsy ry Ndrina a. Dia eto ireo sakaosy ireo a. Mipetrapetraha fa misy vomanga efa masaka ao azoko aroso anareo. Sady mety noana angamba nareo ireo lahy izao e. Izany hoe eny e. Noana ihany aloha e. Ny lalana lavitra sady tsy afaka nijanona nihinan-kanina mihitsy ko. Naka iny intelo fotsiny nony efa hoe tafiditra secondaire ko. Izany? Ee. Mipetraha ary fa vetivety aho e. Ay, ao letsy mipetraha ary Ndrina fa tena valaka izany a. Tapak'andro letsy eny ambony moto ihany ko. Ty ary e! Dia mazotoa a! Ee, misaotra. Sady vao mafana mihitsy izy izany a! Voalolarana vao am-bilany mihitsy io ko. Fa hono hoa, mpirahalahy izany nareo ireo? Dia iza izao ny zokiny? Mpirahalahy ara-pinoana fa tsy ara-pihavanana e! Tanora ao am-piangonanay izy e! Indrindra no anarany. Moa izaho indray moa izany no mandimby e! Ay! Faly mahafantatra anareo. Sady mihinana ihany miresaka e! Ie, ataovy e, ataovy. Ie, Manahoana sy ahoana hoa ny fiainanareo ety izao e? Ndry, fa misy inona ohatran'ny mitsetsetra ianao izany ka? Ka tena misy zava-dehibe mianjady eto amin'ny tanànan'i Mahareva anie amin'izao e! Izany ve? Ary tena Andriamanitra angamba no naniraka anareo fa tena tsara ny fahatongavanareo. Izany ve? Fa misy inona e? Oa Zoly a! Zoly ô! Fa angaha tsy nakanany ianao anako ô? Ikaky a! Izay fa tonga dadabe fa aleo izy angamba no mitantara aminareo. Tena lasa izy marina. Voahidy ato aho. Dia inona no ataoko e? Ary hay ve misy zo ngeza be ohatran'izao ato ambanin'ny fiangonana vao amboarina e? Ato ambanin'ny tanin'i Dada omby izany. Tsy misy mahalala an'izany sy nanapoha an'izany hatramin'izay. Dia inona no ataoko? Hum, tsy maintsy mitady izay fomba hivoahako ato aho ka. Le fofona marina. Tena fofom-paty mihitsy. Sao dia mba fasana ary ato. Le vohitsako teo. Le tenin'i Dalila. Toroy sasany hozy izy. Sasany iza anefa e? Andraso e! Inona ireny anjorony ireny? Aa? Toa misy zavatra. Inona ireo? Aa? Toa vata-paty. Ee, vata-paty telo. Dia inona ny ao anatiny ao? Matahotra aho izany. Nefa tsy maintsy jereko e. Aleo sokafana ihany rangahy. Ity voalohany ity aloha. Isa, roa, telo. Andriamanitra ô! Izany fofona! Inona no ato? To, to, to faty! Faty io ee! Iza izany? Aa! Oay! I Fano! Fatin'i Fano no ato! Andray ity izy! Efa manomboka simba. Fano a! Hay ve se no ato e! Ato no nataony. Dia ireto sy ireto izany iza? I Njara. Dia ity indray i Doda. Ato daholo izy telo lahy. Raha azoko izany dia Dalila no namaky ny fasana nisy azy ireo sa Renimbala dia nafindrany ato? Ary ery mitoby anjoron-trano ery. Andray marina, toa karandoha daholo. Karandoha an'iza izany ireto e? A? Ary ny eran'ny tany itsahako aza dia vovo-paty, volo, taolam-paty, tanana, tongotra. Tsia! Vonjeo e! Vonjeo aho fa mihidy ato e! Fasana, fasana ato e! Fasan'ireo olona novonoin'ny renimbala hatramin'izay. Tsia! Mandrosoa aloha dadabe fa misy vahiny ange e! An? Oadray, hay ve misy vahiny ato e? Eh, manao ny dadaomba. Manao na dadaomba? Ah, salama ka, ah, salama tsara anaka. Zanak'i Pasteur Justin re ry dadabe a! Oadray, hay ve e? Eh, zany zanany fa izy kosa tanora ao amin'ny fiangonanay e. Ah, njay. Tena misy itovizana aminy tokoa se ka. Eh, zany ve? Ah, dia faly mahafantatra anareo dia faly mandray anareo fa i Pasitera moa zany mba aiza e? Eh, i dada efa maty efa ho herintaona izay e. Ah, Ee. Marina ve anaka? Ee, accident no nahavoaziko. Oadray! Voadonan'ny fiara? Ka nisy ankizy saika voadona dia izy no namonjy nanosika azy e. Hum. Izy indray moa izany no voa. Tonga dia maty teo no eo mihitsy tamin'izay ko. Oadray marina ry. Ary dia nanao sorona ny ainy ange izy izany e! Mampalahelo izany anaka. Hum, ka atahoana e? Hum. Izay ny lahatra angamba. Ny tantara ihany dia nalehany taty aminareo taty e. Hum. Efa nanana programme ny hiverina taty mihitsy izy fa tsy tafaverina e! Dia izay no antony nahatongavako aty. Hanohy ny asa ze tsy vitany raha sitrakareo e! Hum! Tena misaotra anareo anaka, misaotra indrindra e! Tena mila asa mihitsy maharevo amin'izao ka! Ary atao hoe tena Andriamanitra no naniraka anareo taty angamba? Fa ee, tena sitrakay tanteraka mihitsy ka! Fa fa ahoana ry Dadaomba? Misy inona tokoa eto amin'ny tanàna fa zany koa nge no tenenin'i Zolo teo e! Zany ve? Ee. Tena misy zavatra grave be mitranga eto Maharivo amin'izao ry se a! Zany ve ry Dadao? Eny oa! I se moa zany zao pasitera? Aa, mpiandry aho ka, fa mbola vao tokanana amin'ny herintaona. Zany? Ie. Eh, ka ohatran'izao raha ny zava-misy teto e. Eny ry Dadaomba. Izy ity zany toy an'ilay zavatra nataon'i dadanareo sy mopera Gabriel ihany e. Fa tena henjana a! Mihatra aman'aina mihitsy. Ka zao le izy e. Tena marina ve izany ry Dadaomba a? Eny anaka. Izay no zavatra mianjady aminay eto izao. Tena mangidy a! Tena. Tena mampalahelo izany tanora maty izany a! Tovolahy daholo e! Tovolahy daholo ireo ka! Izay koa no tena mahagaga e! Humm, misy antony ange izany ry Dadaomba e! An? Ka inona le antony? Ataony sorona le olona. An? Ahoana? Izany e! Fa izany hoe ny antony anaovana an'le sorona no tsy fantatra hoe hampitomboiny ny heriny ve sa valifaty le izy sa mety hoe misy zavatra hafa tadiaviny ilany an'le sorona. Izany ve? Ie, na le zavatra tompoiny mitady. Dia tiako nefa ny tena loza e! Hoe ahoana? Hoe vitan'ireny ve sa sorona firy no nilainy? Atahorana mbola hitohy a! An? Ahoana tsara hoe e? Ka matetika mantsy ange hoe tsy telo fa raha tsy efatra dia enina e! Izay no ilain'ireny. Andriamanitra! Izany hoe. Izany hoe mbola mety hisy hafa ho faty? Tanora ihany ve? Mety ho tanora ihany an! Mija! Lasa aiza moa Mija ry dadabe? Toa tsy tazatazako. Ee, lasa niasa ny tanimbolin'i Soamavo any Manelatra izy no henoko ko. Izy irery ve? Fa izy iza indray moa e? Lavitra ihany mantsy Manelatra ko. Ie, dia inona izany no azo atao amin'izany ry se a? Tena mafy anie ny mahazo anay e! Hum, tsy maintsy vavaka ihany e. Vavaka mahery mihitsy sy fanafahana tanteraka e! Eny e, sady izay efa nahavita fiangonana. Izany ve? Ie, le vao miakatra avy ary am-piaviana ary, fa tsy tazana avy any amin'ny arabe. Ee, te hamory ny olona eto an-tanàna dia hiary hivavaka daholo rehefa avy eo ko. Dia ny olona sasany anefa mbola tsy ao ko. Tahaka an-dry Kaleba moa mbola eny an-tany isaka. Minja izany lazainareo any manelatra izany. Ah, zao e! Ampio-mano fotsiny aloha ny olona dia raha maraina tsika manao fivoriam-bavaka. Fa ny zavatra azo atao rehefa avy eo fotsiny izao dia ny mitsodrano ny fiangonana angambany e! Hay! Ka tsy maninona ka, mety izany ka. Fa angaha kialakely mbola tsy nahamasa-bary fa noana anie ireto vahiny e! Ah, efa voky vomanga ko! Efa ritra mihitsy aza izay ny variko. Za tsy nakanana fa mbola be dia be ilay ambina tsaramaso ao. Ka mandehana re Lohary fa tena refona izany ko! Fa, fa aiza moa? Toa maimbo be. Oka fa zay vao tsaroako. Dalila. Nohidian'i Dalila ato anaty fasana. Ato ny fatin'ny Fanosonjara ary Doda nentiny. Dia fatin'olona sy taolam-paty maro be mahatsiravina. Ah, aleo rangahy savaiko tsirairay ny rindrina hitadiavako lalana mivoaka ato. Mahereza lesy ry Mija. Tena lany aika. Tsy misy afa-tsy io varavaran-tokana nidirana io. Tsy voatosika fa mavesatra be ilay vato manohana azy. Dia ho faty ato koa aho izany e! Efa manomboka sempontsempotra. Tsy ampy rivotra iainana. Rivotra malotonato. Rivo-paty. Dalila a! Mino aho fa renim-bala no ambadika izao e! Iny vehivavy mpamosavy tsy vanona iny! Inona loatra re no tsy namonoana an'iny e? Fa tsy ho afa-bela kosa aloha iny e! Tsy maintsy misy todiny ny aina. Aleo vohaiko ary ny varavarana e! Ny lakile mantsy aty amiko ihany ko. Zay. Mandrosoa ary nareo e! Daholo. Ka izao, izao no ato anatiny ato. Mbola tsy misy dalazy akory fa dia ampy tany aloha e! Mieritreritra ny mbola hanisy tanam-bokovoko ery aloha ery koa aho io an! Efa misy azo novidiako mantsy any. Hay, mety koa izay a! Fa tsara ihany izao ka. Eh, ka andao ary tsika handohalika hivavaka e! Mety izany, andao ary e! Zay, vita. Fa. Fa, fa misy inona? To, to taitra be ise ka! Misy zavatra henoko ato ambany ato. An? I, inona no henon'ise? Hono ary Dadaomba, misy trano angaha ato ambadika ato ohatra? Aa, fa, fa ahoana ry se a? Ohatry ny maheno feo ako. Feo? Fe, feon'olona ve? Ie, tsapako. Mitaraina sy mivavaka. An? Izany ve? Eny hoa. Dadabe a! Dadabe a! Fa, fa misy inona e? An? Mija hoa! Tsy hita Mija! Fa tsy, tsy hita ahoana ary? Nandeha niasa ny tanimbolin'i Soamavo eny Manelatra izy hoa! Tsy any izy e! Ohatray! Soamavo sy Kaleba, midino nareo ry reto a! Dia lazao! Manahoana daholo nareo e? Salama tompoko. Fa, fa ahoana ry Kaleba a? Ka za le avy any an-tany isaka ny keo iny hoa. Eh! Dia sendra nivily hoe hijery an'ilay tany ketsa any aman'elatra. Teo aho no nahita angady sy harona misy sakafo mifono nipetraka teo amin'ny sisin-tanimbolin'olona nolalovako dia gaga aho. Izany ve ry Kaleba? Hum. Le angady anefa anay. Eh! Ie. Dia teo aho vao tonga saina hoe i Mija le hiasa ny tanimbolin'i Soamavo. Tsy nahita an'i Mija anefa aho na dia efa niantso nitady hatraiza hatraiza aza. Any heriko dia nentiko mody ireo sao efa aty an-tanàna kosa izy. Aa! Mbola tsy miverina mihitsy Mija a! Raha ny nandehanany tany keo maraina efa tokony ho tonga efa ela izy. Zaza gaga! Tsy dia ngeza ange ilay tany e! Oh re olona, dia dia nankaiza fotsiny izany Mija e? Asa! Le sakafo aza ange tsy nikasihany akory e! Izany no porofo fa efa tamin'ny maraina izy no tsy hitako. Ah, ah, reto ah. Mino aho fa Dalila indray no ao ambadik'izao. Marina e. Nentin'i Dalila mihitsy izy e. Dalila? Le zafikelin-drenimbala izany ry se a. Hay ve e! Ka raha izany andao aloha hikaroka azy ko. Aa andraso aloha e! Fa misy inona ry se a? Humm ohatry ny mahatsapa zavatra hafahafa aho a! An? Izany e! Inona e? Tsy namaly mandimby fa napetrany eo amin'ny tany afovoan'ny fiangonana ny felatanany havanana dia ohatray nikipy izy dia nivavaka. Iny izy fa nitsangana. Dadaomba. Fa, fa misy inona anaka? Misy zavatra ato ambany ato. Ambany aiza e a? Ato ambanin'ny fiangonana ato a. Fa za, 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 zavatra inona ry se a? Tsy fantatro fa tokony ho jerena e. Aiza ny lalana mankao? Ny lalana mankao? Eny oa. Ka tsy misy lalana ange mankao e. Ah, misy ao ka. An? Fantatro fa misy ao fa andao jerentsika e. Dia gaga indray aho amin'izany ko. Andao aloha jerena fa misy izany matoa izy miteny an'izany e! Kanefa hatramin'izay tsy nahitana an'izany ange e! Anà ange ity tany ity e! Fantatro tsara fa anao ity tany ity ry Dadaomba a! Fa ny azoko lazaina anao dia izao, misy zavatra ao ambany ao ary fasana ilay izy. Ma, maninona tsara? Fasana hoa aminareo e! Ary efa ela no nisian'io tao fa tsy fantatrareo. Ny natao mihitsy moa izany izay tsy ahitanareo azy e! Mifamatotra amin'izao zava-miseho mahazo anareo izao nefa ny fisian'io ao. Izany ve? Eny oa. Andriamanitra o! Izany mihitsy ka. Aa, andao jerena fa zava-dehibe anie izany e! Andao ary e, tena dada indray izany ko. Eh! Fa inona ity nataon-driko ry kala tsy manjary ity a! Fa za maninona e? Fa za maninona, fa za maninona ahoana? Mody fanina indray? Iny kakazo! Kay! Zao! Ee, nga atao tena misy zavatra miafina amin'ny sikidiko? Fa maninona no tsy vonoin-driko mihitsy e? Ny vonoiko izy ko tsy ho vonoiko ahoana e? Efa ho an-dava-bato ao. Mbola mandainga ihany ilay kala tsy valahary ty! Inja tazo! Ee, ka tsy ahoako ry ty a! Mbola aiza nefa izany e? Manoto vintana tsy misy ilana azy tena! Tsy izay baikoko no arahana fa mifanohitra amin'izany foana nataon'ity. Ny hahasoa an'ilay kala ratsy vitan'ity no tadiavina ko izy indray rangahy ity manondrana. Fa inona no mahasoa ahy? Mamono olona? Ianao no mahita sampona manamboatra ny vitako. Miseho ho mahay noho Andriamanitra. Eka e! Zatra mandatsaka aina. Raha dada sy neny ve no teo dia hanaiky an'izany ve? Maninona tsara hoe ry kala kely ity? Izany e! Izay tianao hanaovana ahy no ataonao. Avia tena aty haingana, avia! Kay! Marary aho fa za sy Tom mivoaka ohatran'izao. Eh, ka tsy rarahako izany e! Mbola averiko ataoko sola indray azy io. Ay! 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 Izao! Eo, mandohalika haingana. Efa hoe mandohalika hoa. Manomboka androany tena ry Dalila a! Dia ho fafako tsy ho zanako intsony fa ataoko andevoko. Ee, eny tena tsara ve izany e? Andevoko! Ary hozoniko. Tsy mila zanaka mpanohatra ray aman-dreny aho. Tsy olona ohatran'izao ange tena raha tsy izay e! A! Aza vonoina ahy e! Eh, eh, ka tsy maintsy izany. Maninona no ampijaliana ohatr'izao ry Nenibe a? Dia izao koa a! Manomboka izao, esoriko amin'ny tena daholo koa ny heriko sy ny fahefako rehetra nafindrako. Zaza totohom-bintana tsisy ilana azy, tsy vanona. Ao ianao re maizina, avia manatreha. Hoesoriko amin'i Dalila zafikeliko ny hery sy ny fahefana rehetra nafindrako taminy, manomboka izao, ka hofoanako tsy ho ao aminy intsony izany. Ee, ao ianareo, eny, hozy izy, ee, eka, ao ianareo, izay. Zay! Afaka! Ee! Ary aleo ny tanako mihitsy no hanapitra ny ain'i Mija rehefa tsy natao tena le izy e! Tsia! Tsia! Ee, tsy inona! Ee, k'inona ny antony? Aza vonoina Mija! Tsy maintsy vonoina! Eny tena tsara izany! Ee, tsy maintsy satria sorona efa voatondro iny, amin'ny zavatra betsaka! Andray! Zao ankehitriny izao a! Hosokafako ny lalana miafina mampitohy an'Andositra sy ny zohy fasana. Ee, le lalana ambanin'ny tany miainga ato. Zay fa lasa ahy e! Nenibe a! Nenibe e! Oay, lasa ihany izy. Tsia! Tsy avelako ho vonoinao izany mihitsy e! Hihazakazaka be aho, dia ataoko tonga alohany ihany. Ilay lalana any ambany atsimon'ny fiangonana no alehako. Andriamanitra ô, aza atao maty ny Mija. Ataovy tonga alohany ihany aho. Tiako loatra izy. Tiako Mija. Izay efa efa aty ambany atsimon'ny fiangonana. Eto ambany atsimon'ny fiangonana ary isika izao. Dia aiza ho aiza eto moa izany ilay lalana ry Mandimby? Miroso alohaloha kely ihany aloha tsika e. Zany e? Aleo hisavako azy ary e. Zay. Ary lasa aiza izy teo? Iny miakatra iny izy e. Araho fotsiny aho fa hitako ny lalana e. Ndao. Zay. Tafiakatra isika. Dia aiza? Ah, zao e. Savao ireo ravinkazo ireo ry Kaleba, savao. Esory daholo e, esory. Oay! Ary misy lava-bato kay io. Dia io Dalila! Ary inona ity ataony? Misy vato be mitsentsina ry amin'ny faran'ny lava-bato ry. Dia nihisaka nisokatra. Oay! Lasa nihazakazaka niditra any izy! Andao arahana foana e! Aza misy matahotra mihitsy a! Ndao! Ilay vato be manohana varavarana sisa no esoriko. Kapohana amin'ity lamba ity dia ako dia dia atosika ny varavarana. Mija! Mija! Iza miantso izany? Mija! Aiza ianao e? Da, Dalila? Ndao, ndao handositra fa mitady ho vonoin'i Nenibe ianao. Haingana! Haingana! Nenibe? Renimbaly e! Ho avy eo izy hamono anao. Andao haingana hiala eto Mija. Haingana! Renimbala? Tena tara loatra isika. Tonga izy. Eh! Hay tena efa aty ry Dalila eh! Fa mitetika ny hanao inona? Mija ndray dia tsy maintsy maty androany, azo teny izany! Tsy avelako ho vonoinao izany izy e! Ao, ao an-damosiko ao ry Mija! Haingana ianao! Andriamanitro ô! Jereo ity endrika renimbala, ny masony mampatahotra. Metaka eny eo ry Dalila a! Ee, sao te ho faty. Vonoy e! Ao vonoy a! Ka tsy mbola mahalala ny heriko tokoa tena e! Ee, eny ary! Oay! Midina izy ry Dalila, dia io mitotona ao aorianako io. Matesa e! Matesa! Dalila! Oay! Tena natosik'i Dalila ity izy indray no voan'ity zavatra nafafin-dRenimbala. Midaraboka amin'ny tany izy. Maty ve? Naheno feon'olona nikiaka teo. Amin'izay ny fofona avy ato e! Shh! Aza miteny mafy e! Ato ilay fasana nolazaiko anareo, ato ambanin'ny fiangonana mihitsy. Hay ve, tena mahagaga izany ka, tsy fantatray mihitsy kosa ô. Aza miteny mafy aloha sao dia henony e. Eny ary e. Izao a, mijanona eo nareo fa aleo izay sy Ndrina no hiditra any e. Eny ary e, eny ary e. Ndao Ndrina, ndao, ndao. Eh! Maty izany ny zanako noho i tena! Ka ny tananao ihany no namono azy e! Mpamosavy tsy vanona, mpamono zanaka ianao Renimbala, tsy matahotra an'Andriamanitra! Tsy mahafantatra an'izany Andriamanitra izany ary ilay kely ity fa zao aloha a! Tena no namparako ny valifatiko androany, maty manaraka azy tena! I dada ty dantazo a! Aza mihetsika amin'ny anaran'i Jesosy intsony ianao Renimbala! Indray! Fa iza koa no. Iraka avy any an-danitra! Mimora elah ry Mija, mimora! Ho fafazako rano voasina io. Amin'ny anaran'i Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina anie handoro sy handevona anao. Ay! Ay! Amen! Ay! Ay! Ohatray! Ay! Maty aho marina e! Ay! May! May ay! Dia miverena any amin'ny fanjakan'ny haizina izay naniraka anao sy ny vadinao naniraka anao. Ay! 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 May renimbala. Io hitako miodikodina io. Eny marina. Oay marina. Dia io mihitsy avelona soamatsara. Oay misaotra anao Andriamanitra. Avotra ilay zandriko. Ah, afaka miditra amin'izay nareo e, ndao midira doly. O, fasana! Tena fasana marina ny ato. Jere anie retsy taolam-paty retsy e! Oay marina, tena mahatsiravina ka. Iza daholo izany ireo e? Mija, voavonjy ihany ianao. Saika maty ary Zoly a! Efa sempotra tsy afa-miaina tsara intsony aho. Zandrikely! Kaleba! Arahabaina ry se, arahabaina e! Misaotra Dadaomba. Fa i Dalila. Naninona i Dalila? Maty nanao sorona ny amin'ny fitiavany ahy ry Zoly a! Efa razana koa ohatr'izay raha tsy izy ny hafa. Mandria am-piadanana Dalila. Soa f'efa niova olom-banona ianao. Ndry. Airy Mija ny masony dia safosafoiny ny lohany. Mija a! Aoka izay e! Mahereza rahavako. Mampalahelo tokoa fa zazavavy tsara io zazavavy io fa ny renibeany nanimba azy e! Nampiasainy nataony fitaovana. Tena henjana ity rankizy a! Aa! Andao ary tsika hiala eto amin'izay, andao! Ka alohan'ny hialantsika eto dia retsy anjoron-trano retsy misy vata-paty telo. Ao anatin'ireo ny fatin'i Fano sy Njara ary Doda. Aa! Ahoana? Andray re ry Andriamanitra ô! I Dalila izany no nitondra azy tato? Hum, mino aho fa tsy izy fa renimbala mpamosavy no tonga nitety fasana sy naka an'ireo razana ireo tao e. Ary ireto faty sy karandoha be dia be ireto? Olona vonoin'ny renimbala sy nataony sorona hatramin'izay daholo ireo e. Oadray. Hum, isaky ny misy olona iray matiny dia mitombo foana ny heriny. Izany ve? Ee, ngah tsy tena loza ry dadaomba e. Ampio ahy hitondra ny zanako ry reto a. Ampiana ianao e! Angaha moa i Fano irery fa izy telo lahy ireo ihany koa no hiakarina daholo e! Raha sitrakareo dia aleo trotroiko Dalila dia mangataka ary Kaleba. Ahoana izay? Aleo alevina ao am-pasan-drazantsika i Dalila. Zanako. Hum, tsy maninona ka. Ny ray aman-dreniny koa moa angaha ety e? Toa hoe any andrefana lavitra any e! Tsy misy mahita an'izay fasan-drazany akory isika. Fa renimbala aleo hijanona ato satria apoakako ity zo ity e! Amin'izay fotoana izay nefa dia tsy maintsy hiletsy hatramin'ny fiangonana. Aa ka tsy maninona fa io koa tsy maintsy afindra fa tsy atao eo intsony ko! Ee, ho ravana sy tsindriana apoakana koa i Andoso ka alohan'ny hialana eto Maharevo. Eny e, misaotra anareo mirahalahy e, tena misaotra. Tsy voavaly ny nataonareo fa dia ao Andriamanitra. Ary andao hiala eto fa tena sempotra ka. Andao ary e, Eny tokoa. Ao isika telo mianaka ry Ndrina sy Dada Omba hanampy an'i Somavo a. Ndao ary e. Tonga ny fotoana hisarahantsika ry zareo a! Ka madio ny tanàna ankehitriny. Tsisy atahorana intsony e! Hiverina amin'ny laoniny daholo amin'izay izany ny zava-drehetra a! Tsy misy rem-bala sy andozoka intsony. Tena misaotra betsaka anareo e! Nareo no nanafaka anay sy nanavotra anay. Tsy ho adinonay ry reto a! Zay fa tsofy rano zay andeha, mbola lavitra ny lalanay roalahy. Ndry, ohatran'ny mampalahelo izay lozanareo ko. Tsy maintsy tonga aty izay raha vao vita ny fiangonana vaovao ka! Izany ve? Aha. Misaotra re. Ivavao vita haingana. Iza no mahita fa rehefa voatokana ho pasitera aza za mety hoe hangataka hitondra ny fiangonana eto ka. Ary zay, tena tsy misy ohatr'izany raha mety ko. Omenay trano anankiray nareo e. Dia izay no hiantoka ny sakafo sy ny rehetra. Eny e, faniriana daholo izany fa an'Andriamanitra ny lahatra e. Entina am-bavaka mba ho tanteraka e. Eny e, zay ary fa dia veloma daholo e. Samia ho tahin'Andriamanitra e. Samia ho tahin'Andriamanitra daholo e. Veloma e. Nifarana teo. Dalila. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa. Antsaravaka. Anjariliva. Niravo. Niaraka tamin'i Rakoto. Ariliva. Le Mec. Faly. Sinez. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa nandray feo, Anjariliva Nanatontosa.